Akory aby. Tadidinareo le nyteneniko hoe ny tanitsika malagasy ao de efa angalarin'ireo vazaha daholy a, de angalarin'ireo fatikaranareo a. De jereo tsara le vidéo any Dany sipakely ina moa tsika tenenina, anangalarin'ny fanjakana omena ny karana ny taniny zareo. Tsy hoe vahiny iza fa variana karana na vazaha, tsisy vahiny hafa noho zay a, na sinoa no omena ny taninareo tout simplement. De vitan-drareo a manala an'le olona, le tompon-tany teo efa nandritra ny firy taona, vitan-drareo manala anazy, angalarana an'le tanin'le olona. Tena tsy menatra, tsisy akenatra intsony zany nendry le Andry Rajoelina ny fangalarana tany. Hoe fa manina fa lazanareo foana hoe Andry Rajoelina, fa lazanareo foana hoe ny président Kispory no mitondra an'ireo ao amin'ny tanitsika ao, satria mody manatsaratsara ny image ny au niveau international hoe am'le resaka castration chimique, nefa fataporontsaka mihitsy fa triple, quadruple tranchant io a, satria amonoana ny adversaire politique. De zareo le candidat le orange rehetrarehetra miseho mizesta be, miseho anina be, hoe tena hoe zany hoe matanjaka be lelenina tenisany ara. Raha tena matanjaka be tenisany, de reo fampianarana an'ireo zaza reo natao voalohany indrindra. Raha tena matanjaka be tenisany, de tsy mihona, tsy minono, tsy miondrika eo akaikiny eo amin'ny eo anatrehan'ireo fatikarana pory reo mangalatra ny tany Madagasikara, mangalatra ny arena Madagasikara, manotasota ny vahoaka malagasy. Raha tena matanjaka be pory tenisany, de zay natao fa tsy malagasy mitovy amin'ny tenisany no andeha enjehana pory isan'andro. Donc mampalahelo be le sipakely fa le sipakely, je dirais même pas sipakely, mais c'est une jeune femme et tout, miady ho an'ny taniny. De mbola tsy samihetsika ihany ve tenisany androany a zareo ny azo androany zareo a no angalariny olona ny taniny, fa ara-pitso mety ny tany tenisany no voakitika. Zay ny tsy fantatry tenisany zay. Erzo solony aina, coucou, coucou Lova, coucou Lova et mon cœur sur toi, mon amour. Donc voilà, asivy eritreritra de avereno ny tanin'ny olona. De tsy haiko hoe ahoana ny fandehany izy no manao cagnotte ty anaovana ahita angalana avocat. Raha tsy manana avocat, tenena sipakely hoe raha tsy manana avocat ndry, tsy afaka manao ininona. Raha tsy mametraka plus noho ny ao anatin'ny anao, tsy afaka manao ininona koa. Tout le monde connaît le rouage ny malagasy any amin'ny resaka any Madagascar. Tout est corruption, tout est histoire de corruption. Ka raha nareo tsy manana avocat, tsy afaka mihetsika mihitsiny. Donc mangala aloha ny avocat, de le avocat nareo aza ataon'le avocat manemany reny, fa le mba avocat le mahavita miaro an'ny vahoaka malagasy a. Mandehana maka misy association miaro ny taniny gasy, satria efa be dia be mihitsy, efa be dia be mihitsy ny angalariny zareo. De misy association gasy a manano avy aty an-dafy le izy a, tena hoe makany foana le j'ai un pote architecte manao an'izay foana nandehanany any Madagasikara any miaro ny tany amin'ny vahoaka malagasy a. De misy any raha za ianareo de mijery an'io association io, de ndrareo resao andrareo afaka manampy anareo a, satria ny taninareo mbola tsy afaka, mbola tsy nalainy, mbola tsy afaka kitikitihana, fa mbola mipetraka eo ambony eo nareo. De ataovy le izy. De raha ohatra hoe fa tadidiko io efa fomba bibiana no anapotehana ny taniny zareo, efa fomba bibiana. Jereo tsara le maramila mihitsy no tonga manao hoe intimidation any amin'ny tranon'le olona, le maramila mihitsy ny voavidim-bola pory, de hoe zay tsy maintsy manaraka diditsisany zany hoe mame didim-pitsarana zany, nefa ny fitsarana raha mbola tsisy poriko inona mbola inona atonatonana any eo. On appelle ça de l'abus de pouvoir, abus de pouvoir. Afaka toriana pory koa reo maramila pory reo, de afaka gadrana any amin'ny afaka gadrana pory koa. Fa nga izy rery ny afaka anana, de afaka toriana tsirairay daholo. De rehefa zay tsy manam-bola pory, aleo iletika pory any. Raha tsy ohatr'izany reo, tsy afaka manao ininona, tsy afaka manao ininona mihitsy nareo contre an'ireo, raha tsy manana raha tsy manao mis'organiser ohatr'izay. Mifantatra antsika hoe ny candidat C10 de tsy mahavita pory mihitsy, fa ka ny hitanareo ny pouvoir ihany, ny toerany ihany ny tadiaviny, fa tsy hoe manampy ny vahoaka akory ny andandanany, fa ny toerany ihany ny tadiaviny. Ny candidat C10 a, tsisy ilana pory azy daholo koa. C'est complètement mais. Raha ohatra ny zareo tena hoe miaro ny vahoaka zany de rehefa ohatra hoe misy zavatra ohatra ireny, de ny zareo mi se déplacer voalohany indrindra. Nareo nahita candidat anankiray C10 andeha se déplacer anampy any vahoaka malagasy? Non, tsy mahita nareo. Nefa zao resaka événement ohatra ho tokony ny zareo voalohany indrindra mame manampy ny vola. Eritreretinareo sa fa aza mieritreritra nareo hoe tsy nahazo vola reo candidat C10 reo anao ele anao any campagne électorale. Sy manana daholy matoa izy nahavita nametraka vola tao amin'le hoe ametraka amin'ny campagne électorale, de manana vola daholy anaovana an'izay. Fa maninona raha orientena amin'ny fanampiana vahoaka malagasy amina fanaovana combat le izy tonga izay amin'ny fitiavana tena fotsiny? Ça, c'est complètement hallucinant. De hoe anitako zao alohany de zay e, zay zako mbola tsy nahita mihitsy hoe olona tia tanindrazana, hoe tena hoe tia an'le vahoaka mitovy aminy. Tsy nahita zako hoe politicien anankiray ka hoe tena lefa tia an'le vahoaka mitovy aminy. Tsy misy manampy an'le olona, nefa fantatra zao fa fangalarana tany tsotro zao any Kaso be any rehetrarehetra any, angalariny zareo daholo ny tany malagasy, fa tsika tsy mihetsika poro mihitsy, fa manaiky ohatrany hoe voandrongony zany. Sa le fivavahana io mihitsy ny tena efa mampina ny amaniny atsika, hoe alao aloha ny mahantra mangaty anisan'ny mieritreritra hoe misy ny fanjakan'ny lanitra? Tsisy poro ny fanjakan'ny lanitra. Ny olona ny raha ohatra hoe tena isan'ny tena mahafantatra ny resaka hoe spiritualité, de zavatra fantatra tsisa voalohany indrindra de ny eto amin'ity tany ity, ny expérience voalohany indrindra tadiaviny toute entité gravité autour de la terre, ny toute entité rehetrarehetra, de hanao expérience eto amin'ity tany ity daholy. De raha ohatra de nisany hoe manao avantiny amin'ny manampidiavina, tsy resaka hoe ny amin'ny matenisany, ny amin'ny matenisany tsisy ilany-pory anazy, fa ny zavatra ilany-pory ny véhicule fotsiny, na resaka mpamosavy fotsiny même le resaka mpamosavy pory eny fotsiny ary tena tsy tena vendra tay daholo mitapina tapina tay daholo maso tenisany, mampime be. Na resaka ny tenisany raha efa mahita hoe ahoana ny fomba le mpamosavy ao Madagasikara, le hoentiny na entité mandeha miaraka amin'ny faty, mandeha miaraka amin'ny razana, mandeha miaraka amin'izao rehetrarehetra zao, mitaingina sy ny tariny, de inona ny pacte amin'ny voalohany indrindra? Ahoana ny fomba hitransmetena le pouvoir iny amin'ny zanany? De satria le pouvoir omena ny zanany iny, tsy hoe pouvoir omena ny zanany, fa le entité asainy mivelona ao anatin'ny zanako, de zay ny mi-condamné. Tsy ny amin'ny manao ny condamné, fa ny zanakanao no condamné de génération en génération en génération en génération. Zany tsisy mahafantatra pory zany, tsisy mahafantatra pory hoe ahoana marina, ahoana mihitsy ny ara ty fandehan'ity zavatra ity. Tena marina, je me demande si Dieu existe vraiment aussi. En tout cas, je suis fâché aussi contre lui, sérieux. Non mais de toute façon, tu verras que le Dieu qui te présente, c'est pas forcément le bon. Donc le Dieu qui te présente, c'est un usurpateur et il y a pas de Dieu, c'est toi, tu fais partie de la création, donc t'es Dieu, meuf. Donc jereo fotsiny de nieritreretina hoe ny hoe hidina any amin'ny afobe. Tsisy an'izany afobe pory zany, tsisy an'izany afobe zany. Ny olona manao ratsy anao, ataovy maniny maniny, c'est la loi de la réciprocité. Tsisy an'izany hoe raha olona nanao ratsy anao na andeha hamaly ny ratsy ny ratsy, de ianao hiditra any amin'ny afobe lelenina. Aza mampime. Coucou ma chérie, coucou Miel la taquine, coucou mon amour. Ah, petit beau. Donc voilà, moi je te force pas ni à être croyante ni à pas être croyante, mais je te conseille juste d'analyser certaines choses. Tsy voatery hoe olona nianatra be nanao théologie isan'andro tsy voatery hoe olona nianatra ny tantaran'ny la Bible, tsy voatery hoe olona ohatry ireny ihany no manana conscience spirituelle. Fa nareo mbola manaiky zanahana, mbola voazanaka ny ao anatin'ny lohantsika mianakavy mbola manaiky zanahany vendrapory reo. Ka raha nareo no te anjaka, de amin'ity fanjakan'ny tany ity no tokony amerenana ny honneur ny maha malagasy anao. De nina zavatra voalohany indrindra de manampy an'io sipa kely io, manampy an'io sipa kely io. Je sais pas si elle fait une cagnotte, je mets mandefa vola za. Satria de toutes les façons, y a que comme ça. Tsy raha tsy ohatr'izay a, tsy ina moa tiako tenena, le sipa kely ao ananao, raha ohatra misy namany, raha ohatra izy manao cagnotte, etc., etc., qu'elle vienne me parler et tout. Donc moi, je participe, c'est comme ça. Tsy maintsy mampina ny avocat, tsy maintsy maka avocat izy zay, de tsy maintsy mifanampy tsika Malagasy, fa raha tsika tsy mahay mifanampy a, de ataondreo vazaha reo manome maniny foana, manome maniny foana, manome mariny foana. D'après toi, qui a créé le monde? Izy zako gasy matoko fa ny Zanahary nahary ny lanitra sy ny tany. Zanahary zany a, raha ao anatin'ny finoantsika Malagasy, vraiment finoantsika Malagasy a, de en fait a, reny a ny zanaka, de ny ray reny, zanaka Andriamanitra, Andriananahary, Zanahary. Zanahary, c'est l'enfant. Zanahary zany ny zanaka. De ao anatin'ny Bible sumérienne ou babylonienne, Enki, Enkil, j'ai oublié le nom de l'enfant et tout, mitovy a, mifanaraka be a ny tantarany. En fait, ny Andriamanitra ny gasy taloha zany, rehefa izy ny tsy animiste, de mitovy ny Andriamanitra ny Jiosy taloha efa ela be, satria mitovy ny Andriamanitra ny mitovy ny tantarany ao anatin'ny Bible babylonienne, sumérienne le izy a, pendant la Mésopotamie. De misy sorabe ao Madagasikara ao miteny an'izay. Sorabe no noentina zany, isan'ny sorabe voalohany indrindra ny sorabe tafiditra ao Madagasikara. C'est antérieur, alohan'ny Torah, alohan'ny mbola ni-créer-ndrareo le religion Torah iny. Raha nareo mamaky ny Torah, de raha nareo mamaky ny Bible babylonienne, de hitanareo fa feno similitude be: le déluge a, l'histoire de Cain, ny tantaran'i Cain sy Abel, ny fa le ray le isa moa ny anarany ty, le Abrahama fotsiny namorona hoe izy zany a, satria le Abrahama, c'est un personnage qu'ils ont créé, satria ndrareo a, tellement izy étaient nandevoziny tao Mésopotamie, tao vers le côté de la Syrie là, nandevozina tany ndrareo a, de nitady tantara ampanatsara ny tantaran-drareo. Zay mahatonga andrareo a namorona ny Torah. De Torah, ny tantara rehetrarehetra de mipompena tao amin'ny, pompena tao anatin'ny tantaran'ny tao anatin'ny, tsy le récit babylonien et sumérien. Après, ny la Bible, ny fi-créer-ndrareo sy ny nanova ny créer-ndrareo ny tantaran'i Jesosy a, de tantaran'i Osiris sy ny vadiny miaraka amin'le apôtre, ny na le apôtre na le fivavahana hoe «Notre Père qui est aux cieux». Je crois que c'est dans l'un des pyramides, je sais pas si c'est Khéops ou l'une des pyramides, l'un des pyramides, mais en tout cas c'est mbola ina moa no tiako tenenina, mbola égyptienne no namorona ny tantaran'i Jesosy. Voilà, de ny transposena natao fotsy a, de na blanchisevana tao anatina histoire. Dikan'izany a, tsy resaka hoe mino an'Andriamanitra sa tsy mino, fa ny zavatra tokony hojerena hoe la théologie, c'est l'ennemi de la religion, fa ny zavatra tokony hojerena hoe zay ny tantara, zay mifandehana, zay ny fandraovandrareo ny angano sy ny arirarira. De ahoana antsika mbola manaiky, mbola lala vonimporaina hatramin'izao a, ny fomba fisainantsika sy ny foto-pisainantsika, sachant que tamindrareo nanomboka, vous allez regarder, lire dans l'encyclopédie, je ne sais plus quelle référence, mais je rehefa makany amin'ny dadanay a, de jereko any amin'ny dadanay sy mamanay, de jereko hoe dadanay nanotezanay zany, de jereko anatin'le, jereko hoe quelques références de la ny encyclopédie tantaran'ny histoire, ny toutes les histoires de la colonie, des colonies françaises, de ahoana ny fomba ny colonisena Madagasikara, de ahoana ny fomba tenenany hoe ahoana ny fomba ny imposena ny religion tao Madagasikara. Izy ny tsy de sarotra loatra na ny imposena ny religion tamin'ny Madagasikara, satria ndrareo efa nanana ny trinité, ny Ray, ny Reny ary ny Zanaka, ao anatin'ny encyclopédie zany, fa tsy hoe zahako miteniteny foana ohatra zao. Donc voilà, de anjarantsika no mijery hoe aiza ny spiritualité antsika. Fa raha ohatra nareo kosa no hoe mandeha hifotofofotra ao amin'io zavatra efa novana ho fotsy io a. Tennis any isan'andro de miondrika am'le razambe amin'ny vazaha fotsy a, na Josefa zany na Marie zany na Jésus zany, de efa fotsipory daholo ny lokony. De mieritrereta alohany, tsy veritreritra hoe fa ficonditionnena tenisany ho andevony vazaha mandrakizay. De inona ry Cynthia ry? Nijery vaovao tamin'ny France 3 za teo, de to tao hoe isy ady mondial zany ery zareo efa manomana. En fait, hitanareo le contre iny, je sais pas comment il s'appelait, le contre là, efa zatra namono olona tany, efa zatra namono olona tany Mali, efa zatra namono olona tany Congo. Efa ndrareo zany efa famonoana olona fanao, tsy hoe mamono olona oatra fotsiny fa manao génocide pory zareo, fa efa fantatra ny zareo fa zavatra fataony zareo zany no tiandrareo apetraka amin'ny Afrika, satria ny Afrika, ça commence à partir, nefa manomboka mitsoka ny zokany vazaha. Tsika Madagasikara ena mbola manaiky poro minono an'ireo fa ny olona rehetrarehetra, ny afrikana rehetrarehetra efa manomboka miala daholo. Ny enjeu géopolitique am'izao de la Russie en fait a tout fait pour zay fotsiny tenen'ny Vladimir Poutine hoe: "Je ferai tout aussi pour émanciper l'Afrique." Fa zay fotsiny no izy iny de efa rehefa mirotana ny Europe, de zay nataony Vladimir Poutine zay. Efa nanomboka nampiny Niger, nampiny Mali, nampiny Burkina, ary tsy nampozina mihitsy. En fait, on était en train de vivre un moment historique vers le mois d'août là, mois de juin, juillet, août là, moment historique ny anatsika amin'ireny, satria c'est le basculement de l'histoire. De zay ny teneniko antsika, de zay ny teneniko antsika malagasy hoe raha tsika tsy mahay mijapy an'ity, de maniny maniny tsika, satria ny européenne de efa manomboka me mahanitra ny zareo tsy nahay nanao ny transition, ary ny zareo mbola manana an'io discours paternaliste pour maniny maniny pour efa tsy revo pour ny olona rehetrarehetra io, fa mbola zay foana, mbola discours maniny maniny pour foana. Rehefa en direction des colonies, de efa leo ny jeunesse africaine, efa leo. Jerenareo tsara ao Cameroun, efa manomboka miroborobo, efa manomboka ny sasany aizany, efa manomboka manao monnaie ihany koa, alahatra amin'ny or. Fa maninona? Satria i rejoindre ny BRICS. Tsika malagasy mbola minonono any, na de tsika raha tsy ny monnaie atsika efa tsy CFA tsony, fa ny atsika tellement dévalué pire qu'on CFA. Noho nina? Noho le andry manondrana ny volamenatsika any Dubai, ny noho le andry mangalatra ny arena malagasy tsisy sans état d'âme pory. Efa manan-karena be pory le voakindindreniny mbola mangalatra ihany, mbola manataka ny arena malagasy ihany. Fa maninona raha mijanona pory amizay, de manao zavatra ao a Madagasikara, de tsy mody manao grand travaux fa manao ny travaux essentiel ho an'ny malagasy? Fa zany ve moa hainy ny zavatra hainy de ny anapotika Madagasikara, satria zay ny feuille de route le andry anarahana ny tenin'ireo vazaha reo, zay ny feuille de route ny tazi. Fa tsisy ihany de ntsika rehetrarehetra mbola miananapory ihany, tsisy anavitra atsika zany, fa reo vazaha reo raha mampinany amaniny atsika zarany aratsika maniny amaniny ntsika ihany ny tokony hitsangana anavitra ny tenatsika. Sa aussi de manomboka amin'ina, manomboka amin'ny fanampiana an'le sipakely io. I sipakely io tokony be de be ny olona manampy anazy hijanonany eo amin'ny taniny eo. Tsy zavatra tsy anina de eritreretinareo zany hoe tany mpianakaviana zany nandeha ho angalariny kimamanisa nomena vazaha pory, de tsy samy nana, de c'est la vie, c'est la samy manao fety pory daholo ny olona rehetrarehetra, omena vazaha. Dans quelques années tsika no étranger ao amin'ny tanitsika, ohatry ny aborigène, satria rehefa tsy haitsika no mijapy an'izay rehefa tsy haitsika mijapy ny nataon'ireo afrikanareo de tsika maniny maniny rehefa avy eo tsika no andevon'ireo mandrakizay, exterminé ohatry ny natives americans, ohatry ny aborigènes ao Australie, n'a même pas les mêmes droits, ce sont des sous-hommes ao Australie ao tsy manana droit mitovy amin'ny étranger. Na ianao ara étranger ina moa tiako tenenina, na étranger mainty ianao na étranger sinoa ianao tsy reo tsy manana droit mitovy aminao raha ianao manana mahazo ny nationalité australienne. Kindina alika ane zany e, nefa ndrareo ny tompony tany. De zay no ifandehany ao Madagasikara, zay no fandehany ao Madagasikara, raha tsika mbola tsy samy tsangana sy mbola tsy samy teny no mbola tsy sa mizaka ny zavatra rehetrarehetra edivana azona ny fahafahana, ny tena fahafahana. Dani Rasoa, merci Cynthia. Ny tena fahafahana de ampio izy. Moi je vous dis, raha tsika tsy mahay manampy an'io sipa io de tsika zany tsisy lanapory amy tsisy lanapory azy zany tsika, satria tany no nangalarina, tany rasany, tany ray aman-dreny no nangalarina, omena ny vazaha-pory de omena ny karana-pory se, nefa gasy zany izy le karana-pory normalement tsy manana droit anana propriété ao Madagasikara, ny vazaha-pory koa tsy manana droit anana propriété ao Madagasikara. Fa manino izy manana? Fa manino izy afaka mikitika? Fa manino izy afaka manentsika an'le olona? Fa manino izy afaka manapotika ny fiainan'le olona? Satria voavidy vola ny sasany, satria voavidy vola ny juge, voavidy vola ny avocat, voavidy vola daholo reo kindina alika-pory reo. Zay le izy zay. De raha tsika tsy mahay mirahina manampy an'io sipa io de tsika koa zany kindina alika, c'est tout. De efa fantatra antsika fa le C10 kindina alika, tsy ny tena ihany ny tadiaviny, de ny sezany ihany ny tadiaviny. Donc anjarantsika no mifanampy. De ozy raha ohatra tonga eto le sipa kely, raha ohatra hoe ao Dina ti, comment ça s'appelait, Dani Rasoa, raha ohatra ndre manao cagnotte de on va t'aider. Manaova cagnotte ne Taptap Send ny fandefasana vola zany, de alefasanay aty ny aninandre, alefaso aty amiko aty Cynthia Randriny compte quoi, de alefaso aty amiko aty ny ina moa ny anarany ny Orange Money andry. Zay angambany hoe on est obligé d'utiliser ces opérateurs là quand il s'agit de cas de force majeure, hein. Donc zay no resaka antsika androany ampio. De raha ohatra izy hoe raha ohatra hoe miantso an'ny vahoaka eo akaikiny kosa ny tompo tanàna sy miara-tanàna miaraka aminy, raha nareo be dia be mitafitafy tafatambatra, tsy afaka mihetsika pory kindindrenindreo zay foana. Raha tsika no betsaka no tafatambatra, raha ndry manana fianakaviana be dia be ohatranay zay, fianakaviana be dia be de rehefa ohatra zao hoe misy manenjika ny anankiray, de zay rehetrarehetra ny eo daholo no malgré na misy raha disadisa aminay raha misy manenjika fotsiny cousin sy cousine, de eo zay, c'est tout, eo zay manatrika de miady. Fanjakana matahotra mpanohitra ka tsy maintsy mila mitsangana amizay, de mila anaka raha tenisany raha tenisany no manaiky hoe engeleniny eo foana asa ma alasany tsika ane vonoiny ohatry ny mamono, ohatry ny homamiadana e, vonoiny zareo tsikelikely e. Za ko aleoko maty miady toy izay maty tsikelikely amin'ny tsisy ilana azy, maty ny aretina e, maty ny sia, maty ny sa. Aleoko miady ho an'ny maty, miady ho an'ny indépendance ko. Après, ça c'est mon avis personnel, zay ny aviako fa je vous conseille de manampy an'io sipa kely io de mitsangana daholo nareo. Tena tohina fo hoe misy manohana manolona ny ady atrehinay am'izao, ampy izay ny fahanginana zay mihitsiny. Ah, coucou Rassou. Bah, tu veux te mettre en live ou Dina, Dani. Donc raha ohatra nareo afaka manampy anazy de ampio izy, za ko anampy. Moi aussi je vais demander à mes amis autour et tout raha afaka manampy koa. Fa raha tsika tsy mahay mi rahina zany, de ohatr'izay foana nanaovan'ireo antsika. Raha tsika tsy mahay miaraka foana, ohatr'izay foana ny tany. Jereo tsara ane le tany vahoaka tary tsisy nihetsika, fa mila mihetsika am'izay tsika, mila mihetsika fa tsika tsy tokony ihanina. Raha tsika tsy mihetsika am'izao de lasan'ireo daholo ny tanytsika d'ici même pas 5 ans, afaka 5 taona efa tsy amin'ny Madagasikara ntsony, tsy amin'ny Malagasy ntsony ny Madagasikara. Ka nareo ki mirahina misy ary ny sasany mihina mivanaboka ko. Non, misy ao aminay tena hoe kidina alika, tena hoe misy an'le kozina le tsisy ilana pory azy, le mampitiangeriny andoha eny. Fa misy eo aminay kosa rehefa cousine, rehefa samy cousine ohatrao, de efa tonga de mifanampy be ny cousin sy cousine. Na c'est juste un exemple, nisy cousine anay tian'izay tiana bandy ny nonony, de mivalily le cousine anay le bandy, mivonoana cousine anay. De rehefa hatreo de namaly le bandy, de mivonoany le cousine anay. Fa nitongavanay niaraka tamin'ny batte de baseball, de mivonoanay pory tao isy ny akamany. On est, pourquoi? Parce que nous zay be de be, zay be de be. Raha ao bira angambany a, efa misy 200 sa 300 zay fotsiny, entre cousin sy cousine fotsiny zany, zay be de be. De vonoanay pory le bandy. Da zay ngano zay tsy miraharaha mihitsy na misy taketra n'iny na misy ininy, fa mikitikiky amin'ny fianakavianay, de ataonay maniny maniny. C'est comme ça. De mila manao an'izay koa reo, mikitikitika ny olona tsy nanao ininona, ny olona akaikinay, na polisy pory io na iza pory io a, de ataonay maniny maniny, c'est tout. Misaotra antsika rehetra miray ina. Tena marina zany, somary fanina za, de tsy afaka anao lay fa maka souffle kely za. Tena merci beaucoup en tout cas. Raha mon compte personnel ako hoe Cynthia, Cynthia Randri, de plus loin Randri, Randria. Donc on se retrouve en MP. De alefa aty aminah ny ina moa narany ty, ny Orange Money Andri. Et on va essayer de faire, je vais essayer de parler avec mes copains et tout, avec mes potes ici de même côté et tout. On va essayer de se mobiliser amin'izay e. Tsy mety zany hoe tany olona zany no andeha angalarina pory fotsiny ohatra hoe désolé sy rahana fa angalarina tsotra zao a, satria tany malagasy io, ny zareo tsy manana alalana angalatra ny tany malagasy, peu importe na izy na vola be takinenina mitafitafy loha. Raha ny tany malagasy de amin'ny malagasy, point barre. Olona tsy misy nationalité gasy zany a, tsy afaka mikitika ny tany malagasy. Ao anaty lalàna zany. Fa raha ohatra mbola kitikitian'le androm-pory koa zany lalàna zany a, de efa tena tokony il ne mérite pas d'être là, c'est tout. Donc zay no resaka antsika androany a. Courage be daholo a, de courage Dani Rasoa, courage be ndry, satria zavatra enjana be ny andalovanareo, ny fianakavianareo rehetrarehetra. Mbola afaka hetsena ny tany satria nareo mbola eo ambonin'le tany. Fa rehefa tsy eo amboniny intsony nareo, rehefa tsy mipetraka intsony, fa rehefa mitady bulldozer iny tonga, de torao vato asivoana mihitsy na ataovy manne many mipokapokapory any daholo mihitsy rehefa mitondra bulldozer ao amin'ny taninareo ao, satria efa nanomboka nasosorony daholo ny entana rehetrarehetra sy ny tomobile, nefa nanomboka nangalariny daholo. Nataony zany a zay isolenanareo mba tsy ahafahanareo a miady, de anjaranareo no miady. De raha ohatra tena isan'ny candidat de l'opposition te hidemarka amin'ny zavatra ratsy hatramin'izay, de zao fotsiny: rehefa misy olona miady ho an'ny taniny, be de be ny olona miady ho an'ny tany ao Madagasikara ao. Misy village entière mihitsy miady ho an'ny taniny, satria angala tiany sasany angalarina, satria misy rubis ao ambanin'le tany ao. De raha ohatra tena isany a tena hoe olona te olona ho mamin'ny vahoaka, de manampy ny olona vahoaka mitovy amin'ny tenisany, fa tsy mizezizezi pory amin'ny anina. Tsy voatery hoe le olona miseho oeraoera be amin'ny miazakazaka be sy ny tariny reny hoe io fa natarika olona ny olona rehetrarehetra. Tsy le olona natarika olona be mihitsiny a visible no nahazo ny élection taty andafy a. Fillon natarika olona be dia be tery amin'ny Trocadéro tery, fa nga nisy olona mifody anazy rehefa avy eo? Iza koa no natarika olona ohatrohatr'izay, fa nga misy olona mifidy anazy? Raha le vendratay ty, le Macron, tsy de natarika olona firy, nefa izy mifidian'ny olona. Dikan'izany a, tsy resaka le hoe palpable, visible ny vahoaka no jerena, fa jerena ny eo ambadika ao. De anjaranareo a no mieritreritra sy misafidy hoe vous voulez être quel genre de candidat et quel genre de politicien. Celui qui va remettre la noblesse au mot politique, ou bien le olona le manne manompoky a corrompu a, tsisy lanapoky azy a, comme d'habitude. De ny cause ohatra reny ny tokony défendevana voalohany indrindra. Voilà. Courage be daholo nareo a. En tout cas, raha tsy manana avocat ndry ry Dany, tsy tafavoaka ao. Raha tsy manana avocat ndry, tsy tafavoaka ao. Donc il faut déjà que tu prennes un avocat. Coucou Cynthia, j'adore ta personnalité. Merci toujours pour les conseils. Je t'en prie, cœur sur toi. De zay. Raha tsy manana avocat ndry, tsy tafavoaka ao. Be tena henjana be ny fangalaran'ny olona tany ao Madagasikara, fa tsika koa mila mahavita mitsangana. Satria noho ny inona? Noho ny kolikoly be dia be. Kolikoly fa tsy kolikoly. Moi et mon truc. Mes copines. Non, je rigole, mais mes copines, elles ont rigolé parce que j'arrivais pas à faire la différence entre kolikoly et kolikoly. Voilà. Miery Rakotoarson, salut malala, zay e. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny zanahary, tahin'ny fanahy, tahin'ny fanany rano sy ny rano sy ny afo ary ny masoandro a, ny kintana sy ny volana, ny rivotra koa ta ohatray, de ny sept planètes qui s'alignent, hein. Ny aty ambony, c'est la haute vibration, aty ambany, c'est la basse vibration. Aza adino zay rehefa nareo zay mitady igny, hein, de any amin'ny basse vibration zay nareo, fa renareo a mitady zavatra hivelatra fomba fisainana, de any amin'ny haute vibration zay nareo. Tena merci ki Cynthia, olona tsy mahafantatra ahy ndry nefa de samy mijoro ohatran'izao. Chapeau, je t'en prie. En tout cas, zay e, alefa sao manaova ndrika ny aty a, de on va essayer, enfin, en tout cas, je vais essayer de faire de ce que je peux faire, manao ny vitako za e, de atao de jarahantsika sy rehetrarehetra mitambatambatra manao viana, de mahavita zavatra tsika rehefa avy eo. Zany tsy maharaka, fa raha misy inona ny dadatoako avocat. Ah, donc Dany Rasoa afaka manao, afaka ina moa tiako tenenina, afaka maka contact amin'ny alina latakinina ndry zany amin'ny resaka avocat. Et du coup, ny namonoan-drareo an'io rahalahy. Ouais, non, mais ils sont éliminés, c'est parce que lui aussi défendait les gens comme ça. Oh là là, maître, oh là là, zay ny zavatra mba nahatsarivako anazy a, tena hoe manampy olona mihitsiny. Ary nanampy amin'ny bebe anay a, ny récupérer ny taniny, satria nangalary ny cousin bebe anay ihany ny te hangalatra ny taniny. De hainay ny récupérer anazy, sy mbola maître oh là là ny tao ambadika tao. Donc tsisy tsono maître ohatry ny bandy iny a, ohatry ny iny rangahy iny. Tsisy tsony ny olona ohatry ny iny hoe tena hoe tia tanindrazana reny, anisan'ny hoe panafricaniste taloha. Ary voilà, manana ny tantarany koa le ry. Donc tsisy tsony ny olona ohatranazy e, zay. De raha ngambany hoe sa miel ny cousin tonton miel latakina koa ngambany ny olona tsara fanahy matoa ny zanany mifankazo aminahy. Donc voilà, tsy maintsy mijoro tsika zay, de mila fanampiana foana zany a, sy mila soutien foana zany a ny vahoaka malagasy. Après, comme je vous dis, tsika tsirairay avy de samy manao fanampiana à notre échelle rehefa afaka, fa rehefa tsy afaka de aza manao, fa rehefa afaka de manaova foana zany. Et c'est comme ça qu'on va s'en sortir. Ny zavatra simple na simple fotsiny ana na raha mahita asa ho an'ny olona fotsiny, de c'est quelque chose de grand déjà. Raha ohatra misy olona 100 personnes nampindry, de misy anankiroa na telo na efatra amin'ireo tafavoaka hoe nahita asa sy ny tariny, c'est déjà très bien. Ne te mets pas la pression non plus. De mila action mihitsy tsika ka. Fa iny ça, il faut une volonté politique. En fait, chaque projet, une volonté. Il faut une volonté, ce soit volonté politique, soit une volonté humaine, volonté an'ny citoyen. Et là, si ça émane des citoyens, il faut savoir bien s'organiser, ça. C'est tout. Denise, avec plaisir, afaka manao MP. C'est génial. Donc voilà, courage be daholo a. C'est dans l'adversité dany a no azondry hitandry rehefa ndriny misy zavatra mangidy be amin'ny fiainandry hoe tonga raha indri no migérer an'io a de la façon la plus noble et de la façon la plus ny amin'ny fomba madio be indrindra, amin'ny sy fomba azondry mampiakatra ny fomba fisainandrindrindra amin'ny faran'izay ngeza be indrindra, de tadidio hoe misy bénédiction foana après any zavatra mafy be ohatry ireny. De raha indriny indriny migérer anazy tsara, tena tsara, de rehefa tonga eo le zavatra de indriny migérer amin'ny fiainandry tsara. C'est toujours comme ça. C'est très dur au début, mais crois-moi, raha indriny navita nasany teny ohatran'io a, de mino aho fa vehivavy matanjaka be ary vitandrimo mampiakatra, vitandrimo maharesy an'io. De toutes les façons, ce n'est qu'une bataille, hein, fa il faut gagner la guerre. Zay hoa, bisou be daholo, otep.